Samedi mo vini, mo fison rempli dans mo poche. Mon bien saoulé, mo fait avion. Atolotry ny ekipan'ny Radio Feo Moramanga ho anao ilay tantara indray miseho mitondra ny lohateny hoe. Aiza no misy ny vola? Samedi mo Dia fean'ny ekipan'ny Radio Feo Moramanga, ny tontosain'ny ekipan'ny Radio Feo Moramanga, nikajy ny sehatra teknika Olivier Arivelo-Manjaka ireo nanome aina ny tantara. I Olivier, Samedi mo vini, mo fison Vonjy, rempli dans mo poche. Noby ary Lova. Mon bien saoulé, mo fait avision, Célia devant la peau. Tena henjana ramatoa ny asa. Zao foana zany ny iainantsika ety ambanivolo ety a. Jereo nge, efa tamin'ny firy tsika no nanomboka, zao mbola reo ihany a. Ha! Ianao koa moa efa nadinina tanteraka ny namana rano mba handroky ohatran'ireny taloha ireny. Efa tsy te hisy intsony koa ako. Aiza moa ze fotoana e! Enao konko zavatra ny olona ary amin'ny fotoana amborosina tongotra tsisy ny tongotro ary ty jereo feno parasy daholo ny tongotro retraretra. Eny tokoa, io izao io kisoa io tokony mba hitedavana fanafody any an-tsena any rehefa amin'ny sabotsy fa tena manimba tongotra be mihitsy. Asa ramatoa raha mba rahoviana ihany tsika ity no afaka amin'ity fahasahiranam-be aty ambanivohitra ity ka. K'zao zao ny orana tsy tonga ny anana tsy ampy rano jereo reto fafy vary de ny fody manao ny ataony ee mandreraka rangaha ty a! Eny fa angaha moa vitan'izany ihany fa zao ara moa zao ny varintsika ao ve mbola ampy harotsaka zao rehefa avy aty? K'inona tsony kokoa moa ze vary eo fa ndeha miraoka anana ery amin'ny sisin-tanimboly ery ianao de inn ny atao bebe am-bilany eo hinanana mangahazo e! Ka tsy vao may ve tsika ramatoa no nitsongo teny de mbola hisy fitsongoana koa eny androany tsy efa ringitra be e! Ka mandala maika ery amin'ny tany nanan-dry Rakoto ary atsimo ary de eny aloha de jerijereko sao tamy ao iziko. Ah, tsy maintsy hitedavana vahaolana faraze malaky ty ramatoa fa tena tsy lasa tsony e! Ary aleo aloha za andeha hody mandra-pitsongonao anana eo fa de reraka mihitsy zany ny lamosiko ka. De mba anaovy rà mafana ramatoa, zay mbo antatako amse aloha androany. Raha mahavita e! Za angambany aloha Kido andeha hidina kely any ambanivohitra fa efa tena lany mihitsy ny vatsy a. Fa inona indray ary ny blème mandry? Ka zany hoa, lany ny vatsy ny sakafo efa tsisy hohanina intsony ka ahoana moa no tsy tokony hidina any e? Za raha tsy any ambanivohitra tsy maintsy any zay vao mahita solution ny amin'izany e. Ka tsy maintsy any ihany ny solution fa hitanao ihany ny fiainana aty andrenivohitra. Sao dia mba misy kôfboin-dry kosa ary any an-tanana any dia zay mamaika an-dry hody. Ataoko inona koa kôfboin any ambanivohitra any e? Ny aty amin'ny ville ary efa tsy ho laniko. Izy aloha e, Prisca tena hitako milay mihitsy vao tonga taty amin'ny ville. Sady hatramin'izay nanamboamboarako an-dry izay tonga dia le kôfy teto amin'ny tanàna taraiky daholo e. Zany ve? Fa zao aloha e, tandremo tafiditra any an-dry dia lasan-dry zalahy a. Ampiana kely ny saosy e. Ampio kely fa tena tsy ampy mihitsy ity. De ity de mba vidianan-dry vatsivatsy kely eny an-dalana koa mba amin'ny style amin'ny ao amin'ny tanàna e a. Aiza izany Rado? Ah zoky be de ahoana hono? Inona ny malaza hono? Tsy de misy a. Ah Ra-Prisca marina a! Tena Nareo roa vaovao kely e. reto. Eh somary mandinidinika ny ho avy ry Tsam. Eh nga moa zany mila dinihana intsony e? Tsisy mahafantatra an'izay ho avy eto lety fa tonga dia ny androany aloha mibanjinina. Ka zay no tsy mety amin'ny fiainanareo tongotra. Aona ny fandehan'ny kandro milamina? Milamina tsara aloha fa Raprisy laza hidina kely any amin'ny tanàna any e, haka vatsy. Hidina aiza moa io? Any ambanivohitra any haiko. Hay ve, any amin'ny desert? Hum. Sa ialahy ohatran'ny mieritreritra hidina any sa ahoana? Aa, inona ary lesona andeha ho ataoko any? Ka ahoana moa izany ry Prisca, tsy tonga dia andeha ndry e? Tonga dia andeha mihitsy aho fa ohatran'ny variana miresaka eto fotsiny ka. Ba iza koa izao zazavavy manao akanjon-dahilahy izao? Toa pataloha izany izy. Zefa! Zefa! Inona indray izao ramatoa, tsy ho vita anie ity voako mangahazo ity e! Haingana ianao fa misy vahivavy misarakorako volo manao akanjon-dahilahy ity tany ity e! Otry! Vehivavy misarakorako volo manao akanjon-dahilahy, sao dia mba adala izany reniny e! Haingana hoa ianao raha hahita fa jereo anie ity izy e! Andrekaky amindreny e! Aiza, aiza, ao hoe tsikolovina. Ary aza dia mirangaranga be any ianao fa sao dia hitany eo afa-baraka eo tsika e. Nao rangaranga aiza i? Amin'izany tapenana amin'ny maso, inona iny amin'ny masony iny? Ie kany tokoa ko reny ngamba reny le atao hoe solomaso a! Fa ny anazy toa mintiminty be ko. Eny hoa toa takona daholo ny antsasaky ny tarehy. Hum! Ary isika koa varian-dresaka aty ambony rihana kay izy hihafa ao ambany ao. Mody ô! Ary ho aty amintsika mihitsy izy zany, ndana aloha jereo reny a! Mody ô! Ary ka olona tsy fantatra ka sao dia hanahirana anao ary aloha jereko a! Tena tsisy olona mihitsy angamba ny amin'izany eto amin'ny varavarana mivoha fotsiny ko. Ah! Ahoana ny anao zay mademoiselle? Manao ahoana Ah, i Gazefa? mademoiselle! Ody! Ary mahafantatra anah kiala kely ity mademoiselle moa zao zany sa lehilahy nareo? Ah vehivavy ah. Vehivavy mamy zany fiteninareo zany ko. Ka Saika mba hi- saika mba hi- Ah aoka aloha ko tsika angaha moa mifankahalala aloha e. Toa tsy fantatrareo ny anaranay nefa nareo ary tsy fantatray mihitsy. Ary toa variana be ianao fa maninona? Variana be mitazana ny aty ambanivohitra aty re aho e. Ah, ohatran'izao ny aty aminay, ato izao eto ny tohatra miakatra any ambony dia ato ambadika ato fisokina kisoa ato. Ah, saika mba ianao moa le vadin'i Tilda raha tsy madiso? Ie, zany le zefa fa ahoana? Hay ka iry mihitsy izao ny alehako aty ko. Hay ka mandroso hatrany kay havanareo zany k'izay hoe mahafantatra hoe manakavana ohatr'izao ry Tilda, mamirapiratra be ko mandroso hatrany. Izy zany zefa! I marina amin' Andriamanitra raha mbola fantatra. Prisca ny anarako re a. I Pri Pri eh Prisca hono e ka hafahafa koa le izy ka mandrosoa aloha ianao e. Mandrosoa aty mandrosoa mandrosoa. Ah io vahininao ry Tilda. Iza? Misy vahiny io e, Prisca hono. Tsy mahalala an'izany aho. Sinona ihany akia. Ohatra ny hivadika anay renina i Sinona hono e. Aiza e! Fa ianao koa ve rangahy ty tsy mba mahalala mijery e? Ka efa jery aho f'ity izy ary ataotrany manahirana ahy ahy k'ity ve zao apetraka eto ambony akala reto tsy hahamenatra. Ody! Hay ve i Sinona ity e! I zanak'i Ingafara ry Ambantsinanana io ry Ngezeta! Ody! Ndeha kendreneniko anao hay ve i zanak'olona etsy andafy etsy naminy? I faravaviny io kiala Sinona! Ary avy any andafy nga kiala kely tatra niova be zany kiala kely tsy ohatr'izao mihitsy kiala kely taloha. Ah, tsy avy any andafy io fa avy any amin'ny ville ah. Avy any amin'ny ville? Hay, ka le ville moa zany atsy akaiky kely lalana azy aty zany? Le firaofan'omby? Avy any Antananarivo akia izany ah. Any Antananarivo. Ie, ka manaraka aloha ary. Ka Antananarivo zany? Ah! Efa mahenkenky ihany fa hay moa izany ve aty Dia ahoana akia ny any? Mahafinaritra be any ka! Fitadiavam-bola aloha dia tena mora mihitsy sady raofim-potsiny akia ny vola any a! Raofina? Tena raofim-potsiny ny vola any, tena sérieux nge izany e! Tena maninona? Ah, ataovy teny gasy ry kelikely e, maninona? Tena marina izany fa raofim-potsiny ao vola any. Ary mahay an'izany fiteny hafahafa izany izy fa kanefa le tony tony kilaoty lava tanana tony izany no fanaovana any. Tony daholo ny miasa any fa tony zipo lava be anareo sy malabary nareo tony aloha tena tsisy miasa any fa memezan'ny kil any nareo vao miakatra any manao an'itony. Ka na sendra le mandeha eny an-dalana poritra eny an-dalana ohatra aty an-tanàna zany tsy hanahirana ny hamahana iny ve ry kelikely ity? Zany ve ny sefom-pokontany kil? An? Sefom-pokontany Antananarivo? Tsy azonareo ve izany kil izany e? Inona izany ingahy ty a? Sao dia le mba farasahatavy reny zany tena misy hoe klia kil kil Le vovon-tsavony. Ie vovon-tsavony reny a. Hay! Mba hita tao any. Tena mbola tambanivohitra marina aty aminareo aty ka. Aty amintsika za tsy kay kelikely avy any anaty lalako nga aty aminay fa tsy aty amintsika. Eny hoa! Dia Fa ahoana? aleo no resaka eo aloha nareo fa le voako mangahazo zao tsy ho vita kira no arosoan'ity olona ity. Ndana aloha dia anaovy kafe ao e! Ah. Eny hoa akia, rôvim-potsiny le vola fa dia niova ray monja anie ty ndry ity e. Ka za no anteneniko anareo fa rôvim-potsiny ny vola any. Kapoaka ary akia misy mividy any tavoahangy. Mihoagahoaga ndry dia efa mahita vola. Mijorojoro ndry dia efa mahita vola. Zany an! Ia! Ah dia teneniko le zefa fa iza ny hiaro-pery eto an-tanàna za e nge ki sahirana le akika e. Inona akia tsy efa ananako any Antananarivo a! Za Tena marina izany ka! Dia ahoana? Andraso ki fa teneniko zefa. Tena reseo lahatra aky izy a! Rehefa mba te hiova ny fiainanareo dia any ihany no hitako fa tena mahatsara ny fiainanareo aloha tena marina izany Dia e! misy mivarotra an'itony kilaoty lava tanana itony izany any? Any daholo ato no miasa, tsy efa miteny an-dry fa re jupe lava be anareo ireny tsisy miasa ireny any. Dia inona izao tony le apetaka ambony volon-dry tony? Tony akia ny. Bigodia? Ia, tony ny solomaso tony avoakako anaty poketra tony e! Dia ny tsy nahaizanay an-dry ny akia dia tian-dry ny niova an'le hoe eh kri kri. Prisca. Prisca? Prisca ny anarako ny fahafantaran'olona anah any e! Ka efa mba miova akia ny anarana rehefa tonga any a! Hay, dia za koa zany miova? Tsy maintsy miova daholo na ny fiakanjon-dry, na ny anaran-dry, na ny fitenin-dry, miova daholo rehefa tonga any e! Zany ô! Andraso akia fa teneniko zay fa sady efa zay izy zay midina zay fa hiaraka hihinana mangatsy tsika dia rahalina miresaka aminy. Raha ty ty fandehan'ity fiainana ty ratoa. Gaigy be hoa fa tena ohatran'ny tsisy kil mihitsy ny eto amin'ny tanàna amin'izao, tena maina zany ne nahatonga ny rafotsy nampidinina kely any an-tanàna any aloha e. Ka na zay mpitatitra tony ary lesy ohatran'ny tsy mahita kil intsony mihitsy. Za lesy tena gaga mihitsy fa ery pata be reny ary lasa mandeha tongotra anie amin'izao e. Le fiainana mihitsy no henjana be ry lery e. Ireo zala taxi be aloha mahitahita ihany fa le taxi ohatran'ny anay le kelikely tony ohatran'ny tsy de ahitana firy intsony amin'izao. Ka somary haingitsaingitra ihany ne lesy tony taxi ville tony e, zay no tena causiko anao teo hoe lenin'ny kil amin'izao fotoana izao mandeha tongotra aza. Sady ny embouteillage eto amin'ny ville eto koa anie tena mahatavela ela be, enao zany raha hamonjy any amin'ny birao ohatra hamonjy banky ihany koa aleo tonga dia mandeha tongotra mihitsy fa dia hidy eo foana amin'ny banky zay vao tonga any ianao. Fa ty koa ohatran'ny misy bizina milay be reo zaka tena mila nareo a. Fa inona izany? Zalahy le tambawax reny sa tambavohatra filazan'ny elah ohatra manana sipa avy any reny fa tsa mahafinaritra be manambaka an'ireny tonga aty Antananarivo aty fa tonga de reny mora ahitana vola vetivety a. Azo atao tsara lesy zany fa aleo aloha ketrehina kely an, dinihina eo. Fa zany le bandy zay sao tena ohatran'ny lazo mihitsy ny asan'le ry fa tena nisy vola ohatrinona moa tao anatin'le gony zay. Gom-bary izy tonga dia mibatainy lery dia tsy hitan'ilay ramatoa izay nalehan'ny ranamana. Fa zany tonga dia nahazo vary vary azo, vola be koa tao anatin'ilay gony azo. Enao anie raha vao mijery an'ny fitafiany ireny dia hoy zany hoe olona tsy dia ahoana ireny fa esy tena vola e! Ny an'ireny lesy misy an'izany apetraka ao ambany ondana ny vola dia ery ambanin'ny tsihy lo fotsiny ao ny vola avy eo. Za fa niteny an'lah fa any zao ny vola be any raha ohatra ka hoe hiaraka amiko lah fa tena ohatran'ny alao za nga mikisaka amin'ity fitondrana an'ity fiara ity fa aloha ndeha any ndray aloha ny hanambaka. Azo atao tsara zany fa alamina ny pro de midina any tsika sy ty sa ahoana ozy nareo? Marina mintsy zany fa tena tonga de amboarina mintsy ny pro de aleo hidina any. Ty aloha misy 5000 de ndao hamely kely atsy e. Ndao ariko. Tonga soa ki chérie a! Misaotra lesy a! Dia nanahoana ny tany? Zaoko, zao tonga izao, reo daholo ny entana rehetra rehetra. Milay kosa, dia ohatrinona izao ny vola azon'i tany? Nahazo 500 000 aloha mba azoko tany e! Aiss, fa misy tsetsefina mandritra ny herinkerinandro indray aloha izay e an! Fa elah aloha mahafinaritra ny gedika elah fa zao e, zavatra mba tiako ampitaina fotsiny an, aleo mba mikaroka zavatra hafa atao koa tsika. Ka marina mihitsy izany, sady raha tia asa ity ohatry ny tia foana ve rangahy ny tavandraina, aleo mitady asa hafa e! Ka zavatra tiako ho tenenina ndry koa, le akama-ndry any ambanivohitra reny zao mety any ô? Ao tsara mihitsy, sady tena mbola tsy mivoatra mihitsy rangahy ny fiainana any a! Zareo ary nahita anah tena gaga mihitsy ko. Ka zay mihitsy mantsy misy ketrika sy ray anja be zay any a, hanambaka an'ireny tambanivohitra reny, reny Mety mihitsy zany ka, sady raha ohatrin'ny lery Sina za aloha tena. Omby firy moa ny an-dry reny de tanimbary firy? A? Omby firy de tanimbary firy? Ohatra be be Manana tany amin'ny hectare be zareo, aomby ve tsy efa mbola misy eo amin'ny 20 isa Aleo eo? antsoiko vetivety ary ray anja be aloha a, sa ahoana izy ndry? Aleo kely foneko lery de asao manantona aty an-trano. 033. Allô, ahoana ry Baina? Ah, daholo ty Rado. Zao lesy e, mandehana aty elah fa sy mety ho tafa ihany le ketrikitsika a. Fa ahoana le? Ka sy mandehana aty fotsiny lesy de aty miresaka fa za ve andaniana crédit fa sy. Fa angamba misy trondro lesy misy trondro angamba misy trondro ao. Aiza aza matahotra elah fa ny vovoka sisa namboarina de ao. Alao fa ho avy ary ah. Ary aza ela elah a. De zao ki ry chérie a. Aleo izany a dinihina ny amin'izay fa tsy maintsy amboarintsika reo lavazena ny cerveau ny tonga de alaina daholo ny fananany a! Marina mihitsy izany Aleo e! rehefa tonga any tsika hiandrandra hianja be tsika de rehefa tonga any a miresaka. Ah, mandroso ry bainina a! Dahalo ty de ahoana za niketrika amin'ilay vitanao ah! Iza moa iza moa? Raprisy lesy io Prisca. Hay ve be tsy tadidiko intsony ohatran'ny efa elaela tsy tahanay teo tanàna teto. Inona vaovao ry Prisca? Tsisy a! De ahoana zany ketrika zany aloha? Ka zo lesy e, misy mpivady ohatran'ny domadoma zay ho any ambanivohitra any fa izy tokony aiza? Domadoma ahoana ary ty? Sss! Azo amidy tsara lesy e! Hay ve! Le araka le efa noteneniko an'lah ray aman-dreny iny? Za zao sira vao midina any tsika mitsambina tsika telodahy vao mahita ny tomobile an'lah reny tonga de hoe andao hitaingina. Ka tsy maintsy presque ange zany no misava lalana aloha de zay vao mandeha tsika mitsam sa hoe tonga de miaraka mihitsy? Tsy taraiky be fa ny vola efa miha-manify any ty. Fa manamanam-bola ve aloha zany presque sao de hampijabaka anay any fotsiny koa nareo? Omby lesy de tanimbary a! Elah feno mihitsiny zareo. Ny vola mipirina amin'izany mbola etsy andaniny fotsiny ko. Ahay ary le tonga de reveko kosa zany a! Tonga de tsy mangataka andro fa ndao rangah andeha! Ndao ary e, omanina ny entana. De zao kosa e, mba misy an'le 500 mille iny ry Prisca any de aleo mba mividy kely an! Revena kely anaty tomobile an! Tonga de efa arrosage mialoha zany sa hono zalahy? Marina mihitsy zany. Le te kay valala tsy atahana, valala any an-danitra nasiana sira ko, zao ve lah ny anao arrosage sady? De hitan'lah! I Prisca rehefa eny an-dalana ve de mba aza adino mividy makinelina, reny zao maro vao mahita an'ireny reny tonga de hozy ialahy hoe ao tsara ty, tony lesy toaka avy any an-dafy hoe ah! Ah, avy any La Réunion, avy any La Réunion tony, lafo be fividianana an'itony, ndao ary e! Mety tsara zany reny fa toaka gasy miboboko reny ah! Tonga de hiainga zany tsika? Tonga de hiainga fa tsisy resaka tsony zany e! Ndao ary e! Tena mba naniry kosa reny reto anana nambolentsika ireto a! Reto moa tsy voaray volana sy tapany reto zao! Jereo sahady reto fanirina. Rahoviana koa nefa ireo vao hivadika vola e! Fa izao rangaha, maninona tsika raha makany Antananarivo e? Dredredredredredredre ahoana tsara hoe? Makany Antananarivo fa tsy hitanao ve ikala Ianina le tonga tao an-trano iny e? Ah oka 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 hay moa le hoe i Chine no nandrebireby lohanao tao no nahatonga anao nanetsetra an'izany? Ka tsy azonao le izy fa vola roafotsiny hono hoa any Antananarivo any. Oh ravehivavy ty ahoana koa izany aiza koa nisy vola roafopotsiny izany mba marina ve izany? Fa hoe vao tonga eo amin'ny seranana hono hoa dia misy vola roafopotsiny. Ooh. Zany ange hono no nahitana an'iny kilaoty lava tanana iny e. Noraofina fotsiny ireny? Ie hono hoa. Tsy hitanao ve izy niova be iny e. Ka ny eritreritrao izany dia hoe mba handeha ho any koa tsika hanorim-ponenana moa izany sa hitsimpona an'ilay kilaoty lava tanana? Hanorim-ponenana ka! Tsy hitanao moa izy tsy mba manao an'ireny ohatran'ny solomaso be mahatsiravina koa anie ireny mijery azy izany hoe mba tsy hita koa ilay fiainana ko. Ka raha ianao izao ve reny raha tena mbo mety ny atao raha misy vola raofina izany any Antananarivo raha nanao solomaso na ah mampatahotra ko. Ka tsy aleo fa vola ihany anie rainy ny fatifatesantsika ety ambanivohitra ka tsy aleo mbo handeha e! Amidy aloha ny omby ah fa tsisy mpiandry. Sa ahoana hozy ianao? Oay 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 oay. Amidy ahoana? K'iza miandry an'i Niô raha miakatra Antananarivo ty? Ah, alao mihitsy eritreretina milamina izany ramatoa ty fa tsy olona iray, olona iray ve no mandalo anatrehanao dia iny anarianao lamba andehananao any dia anarianao faripa firy taona no niariantsika an'ireo ramatoa ty? Koa any ara bedabe le vola raofina dia mividy omby bedabe indray rehefa avy any. Ah, aza adalainao amin'izany ny lohako fa tsy haharesy lahatra amin'izany ianao ka alao mihitsy izany no resaka manaraka any fa tsy mety. Andana fenoy ireo arrosoir ireo dia tondray ny anana fa tsy. Eritrereto tsara ary loko. Eny ka, za no anaovako anao hoe ho eritreretina aloha fa tondray ny anana. Aiza ho aiza izany ry Prisca? Ohatran'ny efa lavitra ihany tsika izany fa ohatran'ny tsy mety tonga any amin'ilay vola be a! Efa tafidina an'ity fidinana ity fotsiny rangahy dia efa tonga. Zany a! Zany ary ty. Moramora ihany aloha lah fa ohatran'ny mafimafy ihany izany fandehan'lah zany nefa ohatran'ny godalina be a. Ndray koa. Tsy moramora ihany na dia izany ary fa tsy. Eo, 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 io aleloha io. Dia iza amin'ireto trano Ty trano rihana tafo bozaka ity e! Ay, dia ahoana? Tonga de mitsofoka zany sa ahoana? Ah, aiza kosa moa dia tonga dia mitsofoka. Efa reo ary zareo, efa reo mivoaka reoko. Ah! Sefo a! Sefo a! Inona indray izany, inona indray mahazo anao ao e? Misy tamabil! Inona tsara? Tamabil! Ity vehivavy ity koa tena tsy Tomobile ve dia atahoranao e? Io akoto-tany io ka sao dia olona haka foko. Ohatry misy tomobile ao an-tokotany? Ieny oa! Avy etsy hoe ianao hijereko an'izany? Ojy, ary te tena tomobile marina fa tomobile manino ity reniny e? Mpaka rà angamba ireo ko! Ah! Aleo tonga dia mivoaka dia amin'izay hitany zareo e! Atsovy kizy fa atsovy, ianao no mivoaka voalohany vao nareo no hivoahana. Tilda! Tilda kia! Zefa! Ohatran'ny olona mivoaka fotsiny koa zany henoko zany. Ohatry ny olona efa fantatritsika anie ireo re. Aleo izy tonga dia tsofohana fa tsy. Za tonga dia mitsofoka any aloha dia avy ao zareo resahana. Ry Tilda! Hay ve kiala tsiny. Efa fo oviana akia zay mikokoka ndreo antokotany ao tsy mamaly mihitsy ndry. Ary toa kiala tsinina marina kay le reny. Ary nareo nitondra tomobile ko. Tomobile nay io. Ary nareo zany isaky ny tonga aty aminay de ohatra mahita zavatra vaovao entina foana. Hay reto ilay kamandry ry Prisca. Ary nahazo tomobile. Salut nareo a. Salut nareo a. Aa, izaho Tilda dia izy Zefa fa tsisy alika. Tena misy ilay kamandry reto. Fiarahabana akia zany a. Hoe, mitovy amin'ilay hoe manao daholo ve zany? Zany mihitsy. Ay. Aza matahotra zoky fa akamanay ianao a. Tonga dia ataovy ny sira, ataovy ny sira e. Ah, si si, ah sira fa angaha mila sira nareo sa? Tena andehananay aty izany dia izao e, hitan-dry moa ilay resaka nifampiresahantsika sy ndry iny hoe ohatrohatr'izao ny fiainana any amin'ny ville a. Ah, dia maty tomobile. Za marina zany prezika, présenteo anay aloha reo dia mba présenteo amiko koa zay fa tsy. Izy ny monsieur Zefa dia izy ny madame Tilda. Ah, nareo daholo zany io tanimbary rehetra io? Ie. Ary reto mireto koa zany anareo daholo? Ie, anay daholo ireo. Ay. Mbola misy gana sy vorona koa ara ny any ambadimbadika any. Ka ny ampiodina an'ireny mihitsy izao no tena ahatongavanay aty. Itsy mantsy a, i Anjabe no anarany. Izy ilay tompona orinasa mpanodina omby be ronono ireny e. Azonareo? Ka le le ombinay anie tsy omby be ronono a. Ka le anareo reto tsy mety fa le vola vola hoe vidin'ireto omby reto zany nividianana an'le be ronono e. Ay! De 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 ahoana izany? Hafahafa anie ireto olona ireto reniny e. Ka zay mihitsy no ahatongavanay. Ianao zao manana omby firy zao ny anareo ireo? Ah, 20 zao ny ahy. Raha 20 zany a, omby iray a, azonareo, omby iray amin'ny anareo ireo, omby tsotra, rehefa ahodina ireo miteraka dimy. Za mantsy manana an'ilay fianakaviana avy any ivelany ireny a. De mpikarakara an'izay mihitsy no tena asako zany mampifandray an'izay fa raha reo namidinareo tonga ao am ville fa aty tanimbarinareo ty tsy omby an'ilay omby ty. Misy ohatr'izany indray ve rangahy ty a? Andao amidy e! Ah, andraso aloha ramatoa ty fa aza mbola maika ianao fa le hoe ho amidy zany le omby de hoentina any Antananarivo le vola. Zay, zay mikarakara an'ilay izy ka, zay mikarakara an'ilay izy raha ohatra ka zay. Prisca, ok aloha, ok aloha vetivety. Hitanareo zao, misy an'le toaka avy any an-dafy reny zao nentiko ao mihitsy mba atao. Aleo avoahako anazy. Alaivo ty le maquinelle reny. Misy vera aminareo? Misy kaopy le fisotroana kafe iny ao. Aleo asiana an'ity aloha. Eto foana ry izy io ary be manja fa le tiako ohatra ny avonavona be. Mety amiko zao. Misy vera vita ao Tidy anaty andramo aloha tôbilo ny tsirony e. Io Zefa, eto ty ana. Ah, alao atao kelikely ihany aloha fa sao dia Prisca. mahamamo zany tony. Tsy ampidino ry Prisca aza Prisca atao le kelikely vera vera zete atao maka ty fa za tsy hisotro amin'ireo a. Eny wa. Ah, andraso aloha andramana fa sao Tsy dia mahamamo aloha zoky be, tsy mahamamo zany io. Ah, alao mihitsy aloha andramana kely ramose fa. Le toaka gasy ary no tena mahamamo fa tony tsy mahamamo tony fa mampisidintsidina eny ambony tony. Ao aloha mbô hisotro. Ny ahy tonga dia ataovy tapak'ity vera hafahafa ity. Zay mihitsy. Zay mihitsy no tena mi-, le rangahy ty indray miavavaka. Tena hinakinam-poana le vadiko marina. Tena marina tena hinakinam-poana. Alao aloha mba anandramana ary hoe Ataovy zany. betsabetsaka hoa fa Alao ty kelikely ty ihany aloha le vehivavy ty ah. Sao dia mahamay ka diran-doza eo ko. Efa nisotro aho fa tsara be. Zany. Ao hoe mba andramana. Ampio aho. Tsara. Lafo be ny vidiananay an'itony tany La Réunion tany a. Tony zao 550 vola eto Madagasikara. Na CNEL ray. Nefa nenay izany tapako fefany aty 400 de ho azy ko. Tena Ao ary ampiana kely. Marina lesy fa ampio kely aloha ko. Amboarina re mivady aloha somary entina mitsangatsangana amin'ny tomobile aloha zay koa no mety de sady mba Hevitra mety koa sady mahay an'ireto zavatra ireto a. Hitaingina tomobile zany? Ao dao. Eny e fa. Za tsy miala an'Razefa ko fa ho entinareo mandeha lavitra ao. Oy tena ohatran'ny fana zany e. Tena ohatran'ny fana ramatoa ty a. Eh tena. Ao ary miakara ary fa taraiky be tsika e. Ao ao ao. Aza hoentina mafy e! Mafy be! Tsy tazomina ohatr'izany io e. Tsy tazomina io ka. Tsy tazomina mafy be ohatr'izany io. Tsy tazomina mafy be ohatr'izany io. Mafy aho dadatoa! Aza mikitika mafy eo ramatoa ty fa Zay olona mpampakalatr'olona aty ambanivohitra aty ve? Mate daholo, mate daholo ny manga, mate daholo ny manga, dadatoa! Mangina. Baraka lesy raha zany na any an-tany eny Analakely eny. Tazomina mafy aminao anao ramatoa ty fa ohatran'ny tena mandeha mafy be any izaho tsy. Mandeha ka re manga reny a! Ho any Lasa zavatra hoe presque Lasa melina daholo. Lasa melina daholo. Oay. Dao mba entina eny Analakely re de mba jerevana. Ahoana tsara aiza moa Sela mba mirediredy fotsiny koa le rangahy. Efa aty anaty ala ihany sika fa aiza le lalakelinareo zany? Mbola tsy Analakely ty fa mbola Analabe. Analabe. Ay, ary rehefa mijanona dia mijanona koa le hazo fa nankaiza ny tongony? Aleo lesy za somary pisse kely ara aloha. Kely ara. Tanana tamin'ny vadiko koa le ty. Ka za lesy tapaka ny tsinaiko amboreta. Iza moa le anaranao teo ry sofera? Lanja be. Atao zay lesy Sao tsy continue lesy ialahy fa ohatr'izao aloha. Atao lesy tsika hiverina fa sao Ndao rangahy hiverina amizay de jerena ny sira zay mety de tanimbary adino lava le omby foana ny ao anaty loha. Rehefa avy eo zany tonga any an-tanàna e an. Ary ho aiza daholo akia ireto olona be da be ireto? Ooh le tomobile! Ooh aiza ny elo e? Nefa tena mahamenatra be ka. Olona andeha hiantsena daholo ireo, olona mpivarotra daholo ireo. Izany ange no teneniko an-dry raofim-potsy ny vola aty e. Andre kaiky ô! Prisca, iza moa le anaran'ity namana ity aloha e? Ny anaran'ity namako ity, Hilda hoa ny anarany. Ka andao ovaina kely ny anarana fa tsy milay ka. Ka ovaina iza indray ary e? Za sao toa iza moa? Maria? Ah. Aleo atao hoe Jessica rangaha. Jessica, milay zany an. Tilda. Tilda. Ah. Aleo revo aty Antananarivo aty ka miakatra Antananarivo nareo avy any an, dia miova anarana aty fa tsy mety raha anaranareo avy any no entina aty ka. Jereo, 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 saika hifandona le tôbily, jereo, ouh, wa, ouh, maty, ouh. Ity namana ity. Moramora fa mijerijery aty daholo ny olona. Io misy olona, inona zay ny apetany any sofiny iny? Iny zay sao maharary iny ô! Casque reny, radio kely. Écouteur. Ay. Mividiana an'ireny ngay i Tilda. Tsy Tilda zany intsony lesy ny miantso azy a. Jessica ny anarany. Jessica. Zay, Jessica zany no fanantsoana an-dreo manomboka zao. Ary le le zefa zany inona? Lehilahy le zefa Marco. Mety. Mety ko. Ah, Marco. Anarana italianina zany. Ay, tsy maninona ka. Dia ovana zany karapanondro sa ahoana? Tsy mila ovana fa ny anarana fotsiny no ovana Dia ny e. anarana fotsiny. Tazomy tsara ilay vola any ramatoa sao dia mbola lasa ireto olona be dia be. Ah, efa ireto trotroko ireto le izy. Tazomy mafy mihitsy ireny fa sao dia very eo. Ko maninona moa lesy zany raha tonga dia mba vidianina fitafiana ety izy ireto tsara fa tonga any an-trano mihitsy vao miverina. Aleo lesy any an-tanana any an-trano mihitsy fa tsy. Sady tsy mety aminay koa le mikirakira vola be ety an-tanana. Tsy aleo ve atao aty aminay aloha io fa aty zao no tena en sécurité fa raha any aminareo nareo hatramin'ny hanahana be lasan'ny olona teo. Ouh ay ry olona iry ambony ry ve sa tsy hijery ao. Ty vao lalana jereo fa manala baraka. Tsy olona zany io, sary vongana. Ay! Ohatran'le masina reny zany? Humm ohatran'ireny. Hitanareo zao iry trano avo be iry? Io zao mbola volanay ry lahy zao no nanamboarana an'io. Ary fa mbola mandeha tongotra lavitra be kay tranonareo miala amin'ilay arabe ijanonan'ny tômôbila teo. Mbola tsy tonga foana tsika. Fa kely sisa dia tonga ka. Itsy Ary inona zany ry ampovoan'ny rano boribory ry? Io ny atao hoe anjelin'i Gasikara. Io fahafantarana an'Antananarivo io. Anjely mainty, anjely mainty io. Eto natao hoe Anosy. Anosy? Hum. Anosy. Misy an'ny radio pirenena malagasy. Sy ny televiziona malagasy le jerentsika sy henointsika any ireny. Henon'i Zefa moa le tetsy sy teroa? Le koinkaikoinky? Hay, ery Anosy a! Atsofoka izy eo! Fa zay aloha e, Baraka reto namana reto ary friskara ohatra ka zao no toy a! Tonga lesy de ampidiro eto vavahady izy de andao handefa. Manahoana tompoko? Hum, tsy mitabataba. Manahoana nareo? Tsy mahazo mitabataba, tsy ohatr'izany nge ny aty e! Salut! Kay ve ohatr'izany ny aty fa tsy manahoana, tsy mety izany. Kay, tena tafintohana mihitsy a! Fa inona koa atao zavatra. Iny tokony tsy atao kapa tsony koa e! Efa tsy lamaody tsony, pikiren'ilona tsony. Kay, fotoana mahazatra zalahy ka kay. Vaina boty reny avy eo. Salut! Tarina lava be ato zany. Inona le taritina lava be? Tena teritery foana mihitsy. Aleo aloha voay ny tranonareo dia boaka aiza fa tena ohatran'ny tena. Tonga akia dia ho eto amin'ny douche aiza ireo Prisca? Ah, ho entina any an'inona? Any amin'ny douche. Milomano. Mbola lavitra be koa zany. Aleo aloha angamba le akanjo koa ato angamba ny ampanaovina ny kely fa. Zalahy tena. Aza kilikitihana le akanjo koa ry Jessica sao dia. Ah, alihana ihany ampanaoviko anazy fa aza matahotra nareo. Ndana akia tonga dia manao dosy a, hitanareo ity ny dosy a, dia efa misy savony manitra ao a, efa misy rehetra rehetra tokony ampiasain-dry ao e. Dia ato ny solakanjo avy eo. Aleo i Jessica aloha no mandeha aloha a. Jessica! Ah, ah, ay moa za Ianao le zany e. Jessica a, ndana aloha ndry mitsofoka ary aloha, any amin'ny douche. Dia Ka efa reo daholo ny fitaovana. ohatran'ny nenay ireo manko efa zatra mifampikosoka amin'ny kola katsaka sy le vorogonigony ireny ka aleo izay hifampandray hafa tsy maninona Azo ka. atao zany ka, ndana nareo tonga dia miaraka ao e. Zay reo miara-mitsofoka ao zany a. Ah, azo atao ka, omby olona roa ao. Efa misy rano moa zany ao? Eh. Ao ambony ao tonga dia ahodina fotsiny ilay eo ambany eo. Misy ao tonga avy ao fa hitanareo foana izay atao ao e. Zay. Ah, eny ary. Zay karakara sakafo aloha. Tonga lesy de profiter raha i Anja be no fanamboara partagena an'ireto vola reto ohatra ny taraiky be a. Io ry Prisca a. Partagena ve ozy izy ireo sa mety amin'ity aloha izao? Kss, ahoana koa re? Tss. Maninona aloha raha raha prime amin'ny toeran-kafa fa manjary. Eh, aleo ary hijanona ato aminay zanko. Eh, tiako lesy, tsy hisy hangalatra an'io lesy fa olona samy miketrika ve dia hifanao an'izany fa aleo entiko aleo entiko lesy dia any atao any amin'ny toeran-kafa mihitsy. Aleo ny primako anazy e. Zay, Fa aleo za hoe Prisca. vehivavy dia tsy atokisanareo. Ah, ka nareo mpisipa dia tsy mety zanko. Eh, tiako Sao dia diferenareo aho. Tsy hitan'izany rangahy fa rehefa mifampatoky dia mifampatoky fa aleo mihitsy hampirimako anazy a! Sady maromaro ihany izy ireto izay tsy mahay manisa a! Mba manao ahoana ary izy mijanona ao amin'ny douche aloha izay entre parenthèse. Aïe Tonga dia amboarina lesy e! Sa zao lesy e! Koa maninona moa izany raha. Eny e, azo atao ihany izany hevitr'elah izany, alefany amin'lah, satria raha vao ato an-trano ato indraindray karokaroin'izy mijanona satria tsy maintsy ato aminay ireny no mitovy an! Zay ilay blème hoa. Marina mihitsy izany ka. Dia andana ary lahy tonga dia ho eto ary an. Zay ary dia efa sao eto mampivanjanja koa zany fitenenana ry ingahy. Eny ary. Fa ny tranolahy tsy azo atoro an-dry zareo a. Ah, aza atorotoro za fa sao dia hanala baraka anah any an-trano any koa. Ahodina any amin'ny tanàna hafa foana ireny an. Tandremo misy banga le vola. Izao reo dia tsisy banga reo, matokisa ny anja be. Zay ary lesy bainina a. Ok. De ahoana ity ve ny inona no kitihana amin'ireto zavatra ireto de misy rano mivoaka ireto? Ohatry ny korotam-by lavalava daholo izy ireto ry Ka Matia. eo mihitsy no matoa raha mametra-panontaniana anao iza no kitihana amin'ireto? Ohatry ny lohan'ilay arrosoir zao ity iray ity. Eh, Fa aza mbola kitikitihanao aloha fa aleo jerena tsara ko sao de mba zava-doza navoakan'ireto de inona ary ny dikany ohatran'ny koveta fotsifotsy malamalama be eto ity inona ity? Eny va! Ary inona ity menamena dia inona ity Raha tantanà ity ramatoa ity mety fisotroan-dranon'omby mihitsy ity, marina anie e! Sady Tena marina e! lalina mihitsy izao ry Iaga Maita amin'itony hanina itony Fa ko dia. tena lama re izany reniny a! Ahoana ary tsy ity ho avy tato anatin'ity douche ity tsy handeha anie ireto rano ireto e! Aiza koa izay rano e? Misy rano ao e! Nefa Nefa izy tsisy tanàna akory. hoe ao ambony ao, ao ambony ao, aiza? Ary, ary. Alao rangaha ahodikodina ihany aloha reto. Inona ity mangamanga ity dia inona ity menamena ity e? Potsiro hoe inona e? Ah, ohatran'ny bokotra izy za fa tsy potsero aloha fa. Alao tsika tonga dia ho ato anatin'ity koveta ity sao dia milatsaka ato tsika dia misy le rano. Ah, dia ahoana ny paozintsika roa ato anaty aty? Marina hoa, tsy haverina raha misy mahita izao. Ohatran'ilay ankizy kely hiditra anaty koveta ao. De mipetraka sa ahoana re zany sa hatory alao mipetraka ery amin'ny sisiny ery ianao de za eto amin'ny sisiny eto ka. De tendreo ary aloha io anankiray io e. Ao ary e. Ary tsy mamay be, ary raha mamay be kay le zalahy. Ahoana ny ampijanona mivahy eny ianao, mivahy eny ianao aloha. Ahoana ny ampijanona anaty zao. Ary tsy haiko tena mamay. Ary tena, ary tena rano mafana be marina, mamay mihitsy le rano fa angaha vita. Ary aleo poterina ity afovoany ity aloha sao de mbo Oay, nijanona ramatoa. Mangatsiaka, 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 mangatsiaka. Hafahafa. Hafahafa koa ity zaza ity zany marina maty ka. Hay izany le mampitsena angamba ity menamena ity de mamay be le rano moa rehefa ity mangamangy ity de mangatsiaka be le rano. Ah. Oh, reny. Ohatry zala ty ianao aloha Fifi eky fa. Ah, mangatsiaka be. Ok zay ka, ok zay. Ao fa. Bevoka, tsy mahasasasasa to. Rano fa. Eh, ho aiza ianao fa asiasiako serviette ity fa ianao miboridana te hivoaka any. Mahavelatry olona koa ity vehivavy ity, marina ty. Eo anao ka. Tsy mahita intsony aho. Ka za koa andeha tsy za nga heverinao hijanona ato ka raha mbola may iray mandeha ato dia ahoana? Trano milaza loza, milaza loza. Tena saiky maty zay ry an'ity a. Fa ahoana akia? Raha tsy le rano milosana koso vorona no mivoaka tao de rano mangatsiaka salan'ireny inona ireny. Fa le bouton manahoana no potserinareo Ka le menamena no potsirina de moa Rano mamainga iny e, de mangamanga eny ihany rano mangatsiaka. Aiza ny alalana an'izany ko any tanàna eny amin'ny dobon-dRakorabe. Ah, zao le kapa aloha tonga de alana ery am-baravarana raha fa miditra a, sady mbola mando be izany. Ay! Alana ery apetraka ery am-baravarana. Andao hiverina aloha zay ny hametraka an'ireto kapa ireto zany ka. Ay, eto izany ah. De tsy zao raha fa mipetraka tonga de mipetraka ambony eo fa tsy ery amin'ny tingitingina ery. Ary ity serviette ity moa toa hamafana tongotra eto fotsiny fa maninona nga ty Tsy sondana? serviette io fa tapis. Ireny atao hoe tapis famafana tongotra rehefa miditra ato anaty trano, azonareo? De raha fa mifandinika zany zahay telodahy teto de zao no atao. Aiza tokoa le anakiray? Mbola nisy problème zany tamin'iny tomobile iny de mbola lasa namboatra le tomobile izy fa ratsy be ny lalana tany aminareo a, de le nitotototina tamin'le vato iny de nisy panne kely, de namboarina any le izy fa Eritreretina zany hoe entina miantsena aloha nareo a de hividy fitafiana isika sa hono izy nareo? Ah tsara tarehy mihitsy zany ko vola be nentina niakatra taty an-drenivohitra ireny moa atao inona daholo alao mba soloina marina ireto akanjo ireto ka. Grève moa tsy hitombo e! Kiraofina fotsiny ange le izy e! Angalao fromage sy ino izy teo hoe fromage sy mofo dipaina aloha kely akia ry Prisca a! Amena an-dry zareo fa ohatran'ny noana koa zareo zany a! Tena efa noana mihitsy ko. Ohatry zao an tanàna efa homba mangahazo na homba ambomanga ko. Io akia dia mazotoa homana, mbola misy pizza koa io raha tianareo. Inona ity? Atao ahoana ny finanana an'ireto? Sokafana ity mofo ity ohatr'izao amin'ity antsy ity a, dia asisika ohatr'izao ato, zao. Dia ity no hanina. Tena hafahafa marina ity renirano atao hoe koba-drahona, atao ohatran'ny tsy koba-drahona fa atao ohatran'ny kelikely tony. Maro mba ahitan-javatra marina aty Antananarivo aty Kely rehefa mitondra vitamine mampatanjaka. Tony akia ny sakafo hanina aty fa tsy mangahazo. Atsofoka ato anatiny ato zany reto zavatra hena moa izy ity sa ino aloha raha re tsy akerereniko dia raha ndosa. Amin'ny firy no mambara e? Ka hohanina aloha ity dia miantsena isika dia avy any zay vao. Mihinam-bary e? Avy any zay vao mihinam-bary, misakafo. Aa ka tsy lasa ho azy raha vao tsy mihinam-bary fa efa zatra ny. Ary kafe? Tsy jerena miadana eo izany e! Ko marary an-doha raha vao tsy misotro kafe antenantenako. Andao fa ary misotro kafe ary amoron'arabe ary a! Tena tsy atao amasinareo aloha ry izy roa fa tena ohatran'ny tsy andry izay hodinan'ny tanàna raha ohatr'izao ko vao indray andro no nahatongavana dia efa nahita loza ohatran'ny Aza matahotra fa zatra foana nareo. Zao ki ry Prisca, angala coca hono i Jessica fa ohatran'ny te hatory be zany hono izy ko. Reny angamba, reny mahasolo kafe zany coca zany. D'ailleurs ki angalao izy e. Hay mivadika coca zany ny kafe rehefa tonga aty. Mivadika coca zany ny kafe. Ao io tonga de sokafo. Io ty aza misalasala zany a. Aza miasa hafa mihitsy nareo rehefa tonga aty. Hay moa e. Fa misy inona ve aloha e? Mipoapoaka ato amle le kafe hafahafa. Tsy maninona zany. Ary tsy hihinana an'io aho raha izany tsy ho mipoapoaka ahoana? Misy mangovitra. Tsy mila tsofina ry Ramaro koa, tsy mila tsofina zany fa tsy mamay aby. Ka ohatry ny hafahafa anie hono ity zaza ity zalahy sa. Tsy mila tsofina aby fa tonga dia sotroina fotsiny. Ary maninona toa asian-dry mofo dipaina mirotsaka ao anatin'ilay izy? Kafe nay nanana mofo dipaina. Ary mangotraka le izy, hafahafa be rangahy ty ity zavatra ity a. Na mangotraka ary reo tsy mamay zany ary. Tena. Ah oui, moramora ihany nareo rehefa miampita a. Ika tonga dia garder tsara i Jessica ry Prisca fa tsy. Tena tena ary le tomobile koa zany tena mifanesisesy be mihitsy a. Oh, aza mbola amin'izay aloha ny Marco a! Inona ary ity tady rifarifa be ity? Marco, Marco. Amboary le fiteninao reny fa Marco. olona. Marco hono. Marco. Hay, Marco. Marco. Fa tsy Marco. Tena voky ity namana ity Prisca. Marco. Marco. Misy olona miteny irery itsy. Hitanao, hitanao itsy. Tsisy izy namana akory fa ny olona aty Antananarivo aty zany adaladala mihitsy. Taraiky loatra nareo. Inona no namanareo? Mampijanona an zareo io. Ary mba inona marina moa izany Rado no ataon'i Lery eo dia raha ohatran'ny miteny anie izy e. Mitelefaonina ny filazan'ireo. Hoe. Miantso amin'olona. Ary ka ohatran'ny tsisy zavatra tazominy akory ko. Misy kit rangahy ty iny a, ohatran'ilay apetaka amin'ny sofina reny fotsiny. Kitikitihana ah ohatran'ny tsy azoko tsara Dans, dans, dans. Ah, ohatran'ny tsy azoko tsara zany teneninareo hoe misy Kit, kit main libre zany hoe tsy mila mampiasa tanana fa tonga dia. Ividiano, ividiano Marco dans. Marco a, de do. Ah. Iki Prisco, Prisca, ividiano kit skill i Kit main libre, kit main libre, téléphone. Misy an'izany kill zany ary aty hozy Priscako. Ividiano kill aky Marco a. Ary hono aho aloha e, ary tsy ohatran'le iza moa ny anaran'le zalahy ty, tsy ty le niaraka niakatra tamintsika avy any ambanivohitra ty fanenantsika ty e. Sy ahoana lesy Renja be a? Ato ara ato. Milamina tsara ny tany? Reto ndray ny akamalina. Akamatsiky reo fa. Mbola etsy any zay, etsy any zay. Mba andeha hiantsena hono. Tsena zalahy reo entina miantsena kely fa hitanao fa ny fitafiana tsy maintsy Posh TV. So good and so very good. Da da. So good. I good. Very good. Makyali tewevuma nsi, Katonda fa tewevuma nsi, Katonda w'abanaku gyali. I'm a champion, winner number one. I'm a champion. God is everything. I'm a champion, winner number one. I'm a champion. Posh TV. Very good, Baba, so good. Hey, Baba, very good. Baba, so good. Hey, Baba, very good. Baba, so good. Hey, Baba, very good. Baba, so good. Everything's gonna turn the right way. So don't cry. Don't cry. Sonda bannavaayo kubanga Mukama afaayo, omutima nawaayo era muzikiti mbaayo, oswala nzisaala nnyo kubanga Mukama nyambye nnyo. Work harder, believe in yourself, yo. I'm a champion, winner number one. I'm a champion. God is everything. I'm a champion, winner number one. I'm a champion. Very good, Baba is so good. Yeah, Baba, very good. Baba is so good. Yeah, Baba, very good. Baba is so good. Yeah, Baba, very good. Baba is so good. Yeah, Baba. Posh TV. Posh TV. So good, Kenzo, very good, Dada, so good, I good, very good, hey Baba, hey, say, hey son, music, yeah Baba. I'm a champion, winner number one. I'm a champion. God is everything. I'm a champion, winner number one. I'm a champion. Very good, Baba, so good. Yeah, Baba, very good. Baba, so good. Yeah, Baba, very good. Baba, so good. Yeah, Baba, very good. Baba, so good. Yeah. Ole, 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 ole. Hey, that's my song. Ole, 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 ole. Baba, wina, wina, yeah. Tewevuma nsi, nange tewevuma nsi, Baba tewevuma nsi, kubanga Mukama kyali. Tewevuma nsi, Katonda fa tewevuma nsi, Katonda w'abanaku gyali. I'm a champion, winner number one. I'm a champion. God is everything. I'm a champion, winner number one. I'm a champion. Posh TV. Very good, Baba, so good. Yeah, Baba, very good. Baba, so good. Yeah, Baba, very good. Baba, so good. Yeah, Baba, very good. Baba, so good. Believe one day, everything's gonna turn the right way. So don't cry. Don't cry. Yeah. Sonda bannavaayo kubanga Mukama afaayo, omutima nawaayo era muzikiti mbaayo, oswala nzisaala nnyo kubanga Mukama nyambye nnyo. Work harder, believe in yourself, yo. I'm a champion. Poche TV. Mangina be ho an'ny lalana ianao tsisy namana aiza no mondeha. Enjana ange ho an'ny lalana ianao tsisy namana aiza no mandeha. Enao ve aiza no modeha? Hono aho fa aiza no modeha? Za ko zao mantsy efa hodeha. Za ko zao mantsy efa hody. Sao de mila namana mode, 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 mode. Fa za zao efa an-dalana hody, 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 hody. Ka mankaiza le lalan-dry mode, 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 mode. Fa sao de mila namana mode, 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 mode. Nahoana kosa ny loza no a? Enao de ny loza no a? Sa ve natakalo ny toaka no a? Naleo no ny toaka no a? Nafana be nga ho any azy ny revy, enao nalefany nandeha irery. Nafana be nga ho any azy ny fety, tsapany akory enao nge ho very.